Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Samandray anjara feno amin'ny fampiavana pirenena ny antoko arema izay efa nandrangaranga tetika aza fampiavana natrany nanitra ny taona roa sy roa. Amin'ny antoko arema izay amin'ny arema hatramin'izay ka hatramin'izao rehefa misy etsiketsika politika eto amin'ny firenena hitanareo ny zavatra matetika rosonay dia famahana olana eo amin'ny fiaraha-miasa. Nisy zany ohatra tamin'ny taona 1976 rehefa nanangana ny mandatezam-pirenena miaro ny tolom-piavotana ny amiraly didiratsiraka, ireny dia fitadiavana fiaraha-miasa ireny ary fandrindrana fampiavanana rehefa hitondra firenena hitonivony tany sy ny fanjakana. Tam raiky amby sivifolo anaiky zay nitsanganany HAE, nefa président Ratsiraka mbola filoham-pirenena tamin'ny nitsangana ny HAE zay nitariny ny professeur Zafelbert haute autorité de l'état, dikan'ireny zay arema ny antoko arema teneny tsara mitsipaka resaka fiaraha-miasa zany mihitsy na fampiavanana. Ary tamin'ny farany 2002-2009 zay arimange nangataka an'izany fampiavanam-pirenena sy ny amnistia voalohany ary nametraka volavolan-dalàna momba an'izany ao fitondrany filoha marikiraha fanomanana. Tamin'izay moa mbola na ny andro sambyny ziriziry ary tadidinareo reny fangatahanay famerena ny ndiam-pirô Rajaonarivelo tamin'ny taona 1950 rehefa anao fifidianana atsika, nefa nisangaran'ny filoha Ravalomanana tamin'ny Toamasina teto Antananarivo. Ka zay arema dia efa nitaky an'io resaka fiavanana fampiavanana io hatramin'izay ka hatramin'izao. Ary reny CRN natsangany professeur Zafy tamin'ny taona 2020-2025 reto zay arema dia saika atao daholy ny vohiany ny resaka fampiavanam-pirenena. Ka amin'izao fotoana izao io moa anisan'ny programma mavesatra ivoizin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina zay arema dia partant amin'izany resaka fampiavanana zany, ary anoana sy anosika ny président Hery Rajaonarimampianina amin'ny famolovolana ny resaka fampiavanam-pirenena. Izy io ve somary efa ela ihany no nyresahana anazy hatrany hatramin'ny tany anaty ndreny krizy mivaivay ireny mbola resahana izy io ohatra amin'izao tsy mety tanteraka. Inona ny mety antony tena mahatonga anazy io tsy ho tanteraka, ary mbola hatenaina ve ny hatanterahana izy io soma tsara ihany? Tsy mety tanteraka resaka fampiavanana, tsorona aloha izy fa tsy zavatra mora io satria misy ny ankonafin'olona mangataka hoe aravony hatramin'ny tantara nandalova ny firenena na ny foko tsirairay na ny faritra tsirairay hatramin'izay ka hatramin'izao, aravony tatia orina ny fanjanahantany, aravony tamin'ny nazahoana ny fahaleovantena sinsisy. Ka aiza ho aiza zany raha ampiavana zany ianao, inona marina no ampiavanana, inona ny aravona? Misy ohatra problema mipetraka eo amina samy faritra anankiray, misy problema mipetraka mahasarona ny firenena manontolo, misy ny olana mipetraka tamin'ny fotoana ny fanjanahantany, misy ny olana misy ivelan'ny fanjanahantany. Aiza ho aiza amin'izany no aravontsika amin'ilay izy. Zay zany mahasarotra ny resaka fampiavanana, ary fampiavanana tsy miresaka hoe tsy maintsy kany olona anankiray, hoe misy manko ny tsy hanomezana tsiny ny namana ao amin'ny mouvance Ravalomanana na zay atao amin'ny président Didieratsiraka teo aloha, zay nangataka ny fampidinan'ny président Ratsiraka, fampidinan'ry Tantelyandrianarivo sy Pierrot Rajaonarivelo. Amin'izao ny namana ao amin'ny mouvance Ravalomanana mangataka ny fampidinan'ny Ravalomanana. Angazy zay irery le fampiavanana tadiavintsika, fa le fampiavanana dia mahasana
ny zavatra ny anjady tamin'ny vahoaka tsirairay isaka ny faritra na isaka ny vanim-potoana, zay le fampiavanana, fa tsy kahan'olona anankiray. Ary indrindraindrindra i président-n'ny repoblika amin'izao aloha hita nefa fa mitodika tanteraka amin'izany, satria ny tena mampiady olona firenena maneran-tany de le fitsinjarana le toekarena amin'ny tanila. Ka rehefa mitovy io, inona koa moa ny raha ampiavaninao? Ohatra zao zany mitondra tao mpanjaka ny sakalava hitarika le faritra anjakako, satria tia azo hetra misimisy kokoa resaka toekarena zany. Tsy mifanaraka ny faritra zao na faritra zao tia mpitombo le ambaidainy ny fitantanana atao ny resaka toekarena zany. Ka rehefa mirindry fitantanana io isamparitra, mijerevanareo fa efa mpahany be amin'ny resaka fampiavanam-pirenena no tontosa amin'izany.